besoin d'infos, un CIV Radio. Ny fotoana ny vaovao eto amin'ny radio antsiva tomboka lasy tomboka vavy omenanao avetrany azy ireo lohateny mitasika ny olona hoeny amin'ny 350 me ireo vondron'ny candidat misaraka 150 miparitaka ny trakta fiantsina manohitra ny fidinana eny Analakely ny mpivarotra tsy ilaina ny dinika politika fa tokony hijanona amin'izay ambara ny lalam-pandroenana hoy ny candidat Andry Rajoelina misy ny andian'olona mikonokonona fanako tanana mitady animba zavatra ho tsinjaraina amin'ireo kandida ho filoham-pirenena ny rejisim-pifidianana hoy kosa ny senis amin'ny lafim-baovao hafa dia jiolahy telo mpanao kidnapinina no maty voatifitra tao betatao Anjozory be fa tsy mbola hita kosa hatramin'izao ilay zaza varira nisy nankankeriny tany Mahabo Ankilizato ny talata lasa teo ny herinandro lasa teo izany miantso fiaraha-miasa amin'ny rehetra amin'ny fikaroana izany ny fikambanan'ireo manana toetena varira eto Madagasikara. Alatsinainy 2 oktobra taona 2020 sy 2020 miaraba tomboka lasy tomboka vavy manasanao hanaraka ny vaovao eto amin'ny radio antsiva. Tahiry Ramilinjatovy no etsy amin'ny lafiny ara teknika, haingo malala Natalia kosa no anolotra ny vaovao amin'izao maraina izao. Avy hatrany dia ny toe-draharaham-pirenena no anokafantsika izay vaovao izay. Mitarika ny olona hoeny amin'ny kianja ny 350 me manomboka anio ireo ny vondron'ireo kandida raika 150 miparitaka ny trakta teto Antananarivo nanomboka ny farany herinandro teo mikasika izay fitariana olona hoeny amin'ny kianja ny 350 me izay. Raha ny fanambarana izay nataon'izy ireo omaly ariva dia efa maro ny antso ny amin'ny fisina hoe fitanilana amin'ny kandida amin'izao fifidianana izao. Efa nisy ihany koa ny antso natao hitadiavana vaholana manoloana ny zava-misy ankehitriny saingy tsy misy valiny izany hatramin'izao ka antony irosoana ao anatin'ny hetsika andalambe hoy ny fanazavana ireto vondrona kandida izay nanao fanambarana omaly ireto. Nambarany ihany koa fa tsy voaja ny voalaza ny lalam-pandroenana milaza ho vonona sy sahijoro iaraka aneo sy taky fahalalana maneho hevitra izy ireo raha ny ambarany solotenany vondron'ireo kandida misaraka 150 zany izay nanao fanambarana Andriamatoa Jean-Jacques Ratietson arahantsika toy izao. Ny fialanainy nataonay sy ireo antso mitaky ny fifampiresahana eo amin'ny samy malagasy mba hitadiavana vaholana ampilaminana momba ny fanomanana ny fifidianana sy hitadiavana vaholana maharitra. Ninanampitsofina tamin'ny ireny antso maro ireny ny mpitondra ary nanohy hatrany ny fitongilanana na dia hita tsotra izao aza izany fa mandika ny lalam-pandroenana sy ireo lalàna manan-kery eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Noho ireo rehetra ireo dia tonga ny fotoana anehontsika firaisakina, fahasahiana ary fijoroana amin'ny marina mba hahafahana mamerina indray ny tanytan-dalàna sy ny fanajana ny demokrasia. Mamela ny fivoriana sy ny filaharana an-dalambe ampilaminana ny artikla 21 ny pacte international na fifanekena iraisam-pirenena mahakasika ny zon'olontsotra sy ny zo politika nosoniavina ny 23 marsa 1970 sy 1970 no amafisiny ary no naprisia ny communauté internationale izany ny 19 septambra teo tamin'ny nilazany fa mankato sy manaiky ny fahafahana tsy azo ivalozana manao fivoriana sy mandeha ampilaminana eny an-dalambe ry zareo ary mbola namafisy ny solotenan'ny Assange-ny izany tamin'ny fandalovany farany teo. Tsy manaiky ny anakorotanana ny fidinan'ireo mpanao politika hoeny amin'ny kianjany 350 androany ireo mpivarotra eny Analakely. Nambaran'izy ireo fa tsy afaka manatanteraka ny asa fivelomanaizy ireo rehefa misy izay hetsika politika izay ho hiatran'ireo mpivarotra serim-panjara eny Analakely izany. Voatery nangoronetana mantsy izy ireo rehefa misy izay korontana izay. Ny mpanao politika dia tokony hitady ny vaholana politika fa tsy anakorotana ny
fiarin'ny hafa toy izao ny fanazavan'ny mpivarotra mikasika izay. Avy anao izay mpivarotra mba hivarotra. Aninona ty analakely ary nare fa raha hividy dia mbô makalesa ty. Izay izany tena leo an'le mpanao politika fa avy anao izay mba hivarotra mpilaminana fa izay mba mila vola. Dia aleo ilay fifidianana mba handeha fa mivahoaka ny tsara. Fa tena mijaly izay raha hoe akaty analakely izany nareo. Dia izay mba afatra izany aloha izay mba tsy izay tsy mila mpanao politika mamorona zavatra aminanina sy an'izany fa aloha izay mba hivarotra. Fa zao zao izay dia efa tsy malafo androany. Efa tsisy olona nandalo tsony tety izao androany fa matahotra an'ilay omamby. Dia aloha izay mba hivarotra tompo fa tena mijaly izay. Dia aleo ry zareo mba hifanao mamahan'ilay problema ny any a. Fa tena tsisy idiranay ilay izy fa izay fidy dia izay malala an'izay tianay. Fa mijaly izay. Izay mangataka izay an'ilay mpanao politika rehetra anakorotana ny fiainanay mihitsy hoe fa izay any ho aminay an'io dadavinay an'io fa ry zareo nefa manakoana fa aloha fifidianana andeha dia izay tianay no mipetraka eo. Avy alao ny fifidianana andeha dia samy anio ny heviny tsirairay ho hiatrany ireto mpivarotra ireto fanakorotanana no takin'ny mpanao politika amin'izao ao hiatrany izy ireo arantsika toy izao. Raha fiainana manokana angamba aloha nydinihanay fa raha resaka hoe andao igrevina andao akary manana ny safidiny tsirairay angamba andeha mpivarotra rehetra tsy maintsy mivarotra aloha ny laharam-pamiana voalohany aminay voalohany indrindra. Sakananay aloha raha ohatra hoe le greve raha hoe hiditra ty amin'ny resaka hoe fitadiavanay voalohany indrindra satria hitondra korota nefa nambarako taminareo teo moa zany hoe ny akabetsahandreo ankizy ireny eo a nohananaio dadavinanio e misy amin'ireo ankizy ireo mety hoe manjanabola amin'ny banky voalohany indrindra de tokony tsy hotapahana aloha zany fa raha hoe raha ray andro zany aloha hoe nandroandro a raha amin'izao fiainam-bahoako zao no hoe misy fahatapahana miona fa mety sezihatra amin'ny any an-tranony angamba na zao fahasiarana antsika zao raha eto amin'ny firenena azy hoe zavatra enany firenena misy antsika zao. Raha atreto aloha zany zao a ny akabetsahany aky aloha zany zao de hoe mifampindrana samy mpivarotra ny akabetsahany raha ataoke raha misy olona folo zany zao mpivarotra mifakafantatra mety ny ray na ny roa andreo mampindrana ny anakivalo mbola mino zany fa mbola tsy fahafaverina la zavatra banga teo aloha teo ireny tsy voafaritra aloha zany hoe raha esplanady io a na analakely io a na petite vitesse de manambara fa mpivarotra angamba ny akabetsahan'ny olona ty ny tena marina. Ary na izanay zany toerana efa mifampiresaka aloha zay mpivarotra aloha voalohany indrindra hoe na petite vitesse de mila miraisaina nareo esplanady na analakely de tsy maintsy miraisaina tahakinay zao zany zao aloha voalohany indrindra hoe institut koa tahaka izay zany hoe le firaisakinanay mihitsy zany notoananay hoe mba tsy hidiran'izay resaka mpanao politika zay ty amin'ny resaka kapoka anay satria manana ny safidiny tsirairay angamba zay de lohandeha ny élection a raha tena olona misoraha famarinana nareo. Tsy ilaina intsony ny isin'ny dinika politika eto amin'ny firenena fa efa mipetraka avokoa ireo rafitra rehetra hikarakara ny fifidianana izay manatraka ny lalam-panorenana hoy Andriamatoa Andry Rajoelina. Mazava ihany koa ny fanambarana nataon'ny eo anivon'ny firenena mikambana atao arin'ny fakakevitra izay nataon'izy ireo tamin'ireo ankolavikely rehetra teto amin'ny firenena. Tsy azo ekena ny fampizarazarana ny malagasy hoy Andriamatoa Andry Rajoelina raha nanao fanambarana ihany koa Omaly Ariva tamin'ny vahoaka malagasy. Aza siana resaka foko, aza siana resaka fiaviany. Za de mijoro ampiraigny malagasy, za de mijoro ampitambatra amin'ny malagasy. Raha fankalana no voiziny, raha fanariatsiana no vetesiny, ny ahy dia ny fitiavana no hoentiko. Fitiavan-tanindrazana, fitiavana ny vahoaka malagasy ary fitiavana an'ity Madagasikara ity. Noho izany de tsy hoekeko ary toeriko ny olona rehetra n'iza na izy izy na amin'ny fomba hoana na amin'ny fomba hoana izay mitetika sy mikasa anakorotana ny firenena ampisarasaraka amin'ny malagasy. Zay zavatra ireny no teneniko hoe tsy eketsika. Efa betsaka loatra ny ratrapo izay nisy teto amin'ny firenena, betsaka loatra izay takaitra misy teto amin'ny firenena izay. Nytsika dia mpanangana, tsika dia mpanorona, fa maro a ireo izay mitetika anongotra ve, anjera ve, andrava ve, androdana ve, zany foana ve ny toetsaina ty napetraka eto amin'ity firenena ity. Tsy mety zany. Aloha ny tombontsoan'ny maranisy no hojerevana, ny tombontsoan'ny malagasy no vetesina. Aza mitambatra amin'ny ratsy fa aloantsika mitambatra anasoa ny vahoaka malagasy. Sotra ny ray aman-dreny ara-panahy izay mivavaka sy indrindra indrindra
tunabava kama tifira nenti. Alom politiki watoni pano politiki. Arumfivavana dia simfitezana na malagasi yava na siumbna au natunza ifununza ya nua apetatsika etamtifira nenti. Aoki sika anaza siatuki. Ni rafta voafakta na lapanrena. Aoki sika anaza ni fanapakivta retu ara pizarana. Na voka mfizarana avu mumba na lapanrena na. Izaya nakatoavy ny firenena mikambana ao anatiny izao fikarakarana ny fifitianana izao. Ary izay fanambarana nataony firenena mikambana izay mihitsy no atiko zaraina amintsika fa mazava ny tenin'izy ireo sy ny kommunike navoakan'izy ireo. Tsy misy accord politika ilaina fa mijanona ao anatiny lalam-panorenana ny firenena malagasy. Izany hoe tsy misy fifanarahana ara-politika mivoaka ny lalam-panorenana tokony ho atao eto amin'ny firenena. Mazava ny tenenin'ny firenena mikambana na ny Nations Unies. Manao antso avo amin'ny vahoaka tsy anaiky fanombana ny firenena fa hiaro ny rariny sy hintsiny. Ao anatin'izany mantsy dia misy ny kasa ankehitriny ny anakirotana ny firenena, misy ny kasa ny andoro, ny fotodrafitrasa maro anisan'izany ny lapanytanàna tsy eketsika izany miantso ny vahoaka malagasy rehetra hiaro ny soiombonana ary tsy anaiky ny fanakorotanana izay atao eto amin'ity firenena ity. Tsy azo ekena intsony ny fikasana fanakorotanana sy fanitsakitsana ny lalam-panorenana ho hiatrany Andriamatoa Andry Rajoelina. Maro ireo ainana fohy vokatry ny krizy politika teto amin'ny firenena ary maro ihany koa ireo fotodrafitrasa izay simba. Fotoana izao tokony hijoroan'ny rehetra hiarovana ny fananana iombonana ho hiatrany Andriamatoa Andry Rajoelina. Misy ny fotoana nandeferana, misy ny fotoana nanginana ary ankehitriny dia misy ny fotoana itenenana. Rehefa fanakorotanana ny firenena mantsy sy fikasana tombontsoa ho an'olombitsy ary indrindra rehefa fanososena ny tombontsoa ambonin'ny firenena dia tsy maintsy mijoro aho, tsy maintsy miteny aho ary tsy maintsy aneho ny hevitro aho, satria ny antony dia tsy ilaina intsony ny fambolena krizy atao eto amin'ny firenena. Tsara ihany ny mampatsiahy ny tantaram-pirenena satria nanomboka tamin'ny taona roa amby fitopolo sy amby sivinjato sy arivo dia nisy ny krizy politika teto amin'ny firenena. Tao anatin'izany no nahamay ny lapanytanàna n'Antananarivo. Enina amby telopolo taona aty aoriany tsika vo zaben'ny tanàna vo nanarina indray a ny lavenina ary namerina indray an'izany lapanytanàna izany. Nandalo ny krizy roa sy roa arivo ary io indrindra no tsiko velabelarina kely na dia nisy krizy ihany koa tamin'ny taona sivy sy roa arivo aza fa tamin'ny taona roa sy roa arivo a dia namotika tanteraka ny firenena ny krizy izay nisy teto amintsika satria dia taorianan'ny krizy roa sy roa arivo a dia nidina roa ambin'ny folo faingo efatra isanjato ny tahany arikarenana ny taux de croissance teto amin'ny firenena ary indrindraindrindra ny tahany fahantrana raha sivy ambin'ny folo isanjato talohan'ny taona sy roa arivo dia lasa valopolo isanjato izany. Fantatrareo angamba ny zavatra nitranga tamin'ny roa sy roa arivo fa nisy fametrahana milisy teto, nisy fanomezana fitaovam-piadiana ho an'ireo vatandehilahy ary nisy ny fifandonana aramaramila sy indrindrindrindra reo olona sivily ary betsaka ny ena nafoy tao anatin'izany. Nisy mifampotehana sy nompotehana fotodrafitrasa maro toy ny mpahany fatita, ny baragy zay napetraka tao Brikaville ary indrindrindrindra ireo zavatra rehetra nateraka izany krizy zany. Izany zavatra zany no tsy ketsika intsony iverina sy hovolena indray tao amin'ny firenena. Ny zavatra misy ankehitriny dia fambolena krizy. Miparitaka eraky ny tanàna moa nanomboka ny farany herinandro teo ny trakta manao fiantsiana sy mitaona olona hoeny amin'ny kianja ny telo ambin'ny folo mey amin'ny tianio ity ny fikambanana ny fiteamina na ny terakandroy dia nanao fanambarana fa manoloana ny afisy mipetraka etsero manerana ny tanàna eto andrenivohitra izay mitaona ny foko antandroy manokana hoeny amin'ny kianja ny telo ambin'ny folo mey sady mbola mampirisika ihany koa anao herisetra ny braon'ny fiteamina manana ny fikambana ny terakandroy eto Madagasikara dia manameloka tanteraka izay fihetsika izay ary mitaky fanasaziana ho an'izay navita izao fandrangitana adipoko izao. Ambara etona horetany horendanitra fa ny nahatongavan'ny atandroy miaraka amin'ny ankonana ety an-tany lavitra dia ila ravinahitra fa tsy hitondra korotana na ikaramanao herisetra olo ny fihavanana ny atandroy ka tsy ho voatarika amin'ny fandrangitana
adiboky velively raha izay fanambarana nataony Brown ny fiteama izay ny bentanana n'Antananarivo renivohitra Andriamatoanay Andriatsitohaina ihany koa dia namoaka fanambarana izay miantso ny mponina Antananarivo mba ho sarotiny sy saropiaro amin'ny tananany satria dia misy mikasa anao an'Antananarivo ho kianja ny korotana sy ny tetika ara-politika indray. Ezaka goavana no nataony mponina mba ho fanarenana sy fanatsarana ity renivohitra ity indrindra ny eo amin'ny fianarana sy ny fanajana ny fananana iombonana ny fananany mponina ka tsy mendrika ho simbaina sy ravana ho fitadiavana tombony manokana ho an'olombitsy. Miantso ny rehetra fa indrindra ny vahoaka mba tsy anaiky izay rehetra mety ho fitariana amin'ny tsy mety ny tsy ara-dalàna aok'izay ny fanaovana sorona ny tanàna Antananarivo ho iatrany ny fanambarana izay nataony. Na inona tsy fitovikevitra ny fiainan'ny mponina sy ny tanàna tsy tokony alainan-keriny na sembatsembanana ny demokrasia tsy fambolena korotana tsy fiantsiana ary indrindra tsy tokony entina mpiady ny samy malagasy. Miantso ary manainga ny rehetra ho tony ny ben'ny tanàna raha izay fanambarana izay atrany fa tsy tokony anaiky ny fiantsiana ataon'ireo mpanao politika maro isan-karazany ny vahoaka malagasy hoy ny prefet an'Antananarivo manoloana ny fikasan'ireo mpanao politika hidina an-dalambe eny amin'ny kianja ny 13 Mei androany. Zo fototry ny tsirairay ny asa sy hianatra ampilaminana ka tsy ho korotanina hetsika tsy nahazona lalana ny hetsika izay kasaina atao amin'nyity anio ity ka isan'ny fepetra horaisina hoy ny jeneraly Angelo Ravelonarivo prefet an'Antananarivo. Manao matso avy ny eto andrivon'ny OMC ho an'ny vahoaka an'Antananarivo. Manao atso avy mba ho may sy ho tony eo anolohan'ireo fiantsiana isan-karazany. Manana zoitsika mivezivezy, manana zo mivaky, manana zo andeha hiasa. Izay atolotsika hoe zo fototra ka tsy tokony ho erimbelena amin'ny raharaha politika ka dia miangavy tsika eto Antananarivo mba ho sarotiny amin'izay fahafahana zay indrindra indrindra amin'ny fiarovana an'ireo fotodrafitrasa zay eto Antananarivo. Mazava ho azy fa tokony amiko tanteraka ireo zay mapirisika iorona ety mandalambe anakotany fa tsy maintsy misy moa ny fandraisana ndraiky izahay mpitandro filaminana tsy mpanao ramataora araka ny teny sasany mpanao fakosa miaro anao sy fanananao ka dia aokasika mba ho tony ary ho maiko tsara amin'ny ireo mpanakorotana. Tsy maintsy misy satria mazava ho azy moa izany fa fetsifetsehana tsy nazona lalana izy dia tsy maintsy misy ny fepetra raisiny. Fa miantsony amin'ny sinny fifanatonana sy fifampidiniana hialana amin'ny fidinana an-dalambe ny antoko kintana sy ny CRN komity ho an'ny fampiavanam-pirenena izay nahory ny profesora Zafy Albert. Mila fanamboarana ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ny seni izay efa tsy atokisan'ny maro amin'izao vo nahitarika amin'izany ny CRN mba ho tompontsoan'ny firenena hoy Andriamatoa Bera Randriamanantsoa filohan'ny antoko kintana izay nanaovana andresaka ho an'ny mpanao gazety ny sabotsy lasa teo. Sy vaholana raha ohatra ka manaiky andeha amin'ny olona tabatra andinika raharaham-pirenena. Amboarina ny CENI, amboarina ny HEC, ovana ny governemanta. CRN dia miasa an'izay izay fifanatonana izay satria izay ny asanay. Izay CRN dia miasa ny fifanatonana ary vonona izay ametrakefa izay napetraky président zafanay amin'ny négociation amin'ny fampivanana. Vitanay ny fifidanana zany aza atao mampiemitra zany zay na asoan'ny ty firenena ty. Marary ny firenena tsika tao, olo marary ve da mbola andeha hiazakazaka indray? Zahay ao amin'ny collectif de administrateur civil de efa miezaka manao an'izay zavatra zay fanatika amin'ireo olo ireo aby. Zahay de manana traikefa zay administrateur civil amin'ny fifidanana
efa manana vola kefa etina sapisikrotaka amin'ny fifidanana. Fa ny farana ny sabotsy lasa teo ny fanelanelanana nanaovana tombana ara-politika manodidina ny raharaham-pifidianana no sahan'ireo iraky ny firenena mikambana no tarihan'ny Parfait Onanga any Anga solotena ny sekretera jeneralin'ny firenena mikambana Antonio Guterres teto Madagasikara. Namoaka ny tatitra ofisialy ny vokatry ny fionana tamin'ireo mpikatroka politika sy sehatra isanjokajiny teto Madagasikara izy ireo mialoha ny nialany teto Madagasikara. Fantatra taorin'izany ny fampirisiany sy ny fanohanany izy ireo hatrany amin'ny firosoana amin'ny fifidianana filohan'ny repoblika amin'ny 7 novambra 2020 izao. Mamerina ihany koa ny fahavononany anoana ny governemanta sy ny malagasy amin'ny fanatanterana fifidianana milamina sy ekeniny rehetra ny hiraka manokany firenena mikambana zany izay nanao tombana teto Madagasikara. Fa ho tsinjaraina amin'ireo kandida ho filoham-pirenena ny rejisim-pifidianana Winnie Vaumière mahaleo tena misana ny fifidianana. Nisy ny mangarahara no antony izany Winnie Papakateny Andriamatoa Soava Andriamaritafika mitondra fanazavana fandraisam-pionobon'Andrianina Barjona. Izay tanevo nisy ny moa zany araka ny fomba fiasa zay nametrahanay fiantsoroana andraikitra tamin'izay dia ny fampanjakana mangarahara ny isan'ny teboka izay vohitra ka ao anatin'izay fampanjakana mangarahara izay indrindra dia nisy moa zany ireo fangatahana miendrika fitakiana mihitsy ho an'ireo mpisehatra isantsokajana ny amin'ny hoe manakory sy manahoana marina moa ny fandehan'ity liste ny fiedina ny tsisy mpifidianany ity misimisy milaza fa tsy misy mangarahara fa tokonokononny seny ka de vita kehitriny ny fanamboarana azy io ho raketina ao anatina disque dur izay ho tsinjaraina ho an'ny kandida rehetra mifaninana amin'izao fifidianana filoham-pirenena izao ary hita ao anatin'izany fandraketana ao anatina disque dur zany ihany koa ny liste ny fidisam-pokontany miaraka amin'ny biraom-pifidianana izay mifanalefy aminy. Ny alarobio avy zao no voafaritra zany fa anolorana izany kojakoja izay mirakitra ny tontolon'ny rejisim-pifidianana nasionaly zany sy io biraom-pifidianana io ka ny fanasana ho an'ireo kandida tsirairay avy na ny solotelana dia efa nalefa dia manatentsika fa tsy antso any anefitra nataony seny fa tafiditra ao anatin'ny fiaraha-miombona eo amin'izay fanatanterahana ny andraikitra amin'n'izao raharaham-pifidianana izao. Hivadika lafim-baovao hafa kosa isika amin'ny vaovao ny tsifandriam-pahalemana. Dahalo pakakeriny miisa telo no lavon'ny zandarimaria am-pirenena izy ireo izay nanao fakanan-keriny tany Anjozorobe amin'ny kaomina Betatao. Telo samihafa ny toerana nisy ny fifandonana atao ampetsapetsa kaomina Mangamila tao Andranona Ohatra kaomina Maro Vazaha ary tao Besofina samy ao amin'ny kaomina Betatao no nitrangany izany. Piraitsy kombakomba amin'ireo pakakeriny misa enina ihany koa no voasambotra basy vita gasy roa basomborona roa sy odibala maro no nogiazana. Ireo dahalo maty ireo no isan'ny tomponantoka tamin'ny trangana fakanan-keriny olona fito tao Miakadaza kaomina Betatao sy olona efatra tao amin'ny kaomina Amparatanjona ny 8 septambra 2020 ary ilay sarotsarina fakanan-keriny tao Kamanja kaomina Anjozorobe ny 9 septambra lasa teo. Mbola mitohy kosa nefa ny fikaroany ireo dahalo hafa izay tafatsoaka sy izay mety ho piraipetsapetsa amin'izy ireo amin'izay raharaha fakanan-keriny izay. Fa anoizantsika ny vaovao amin'izay raharaha tsifandriam-pahalemana izay hatrany dia tsy mbola hitatra amin'izao ilay zaza varira nisy naka ankeriny ny talatalasa teo tao amin'ny fokontany Morarano kaomina Ankilizato faritra Menabe. Miantso tolotanana hitadiavana ilay zaza varira izay tsy mbola hitatra amin'izao ny fikambanan'ireo
manana toetena varira eto Madagasikara. Natao ankilabao ny olan'ireo manana toetena varira ho hatrany izy ireo. Tsy mazava ny toy ny raharaham-pitsarana momba ireo tranga efa nisy hatramin'izay. Tsy anaiky ary tsy andefitra amin'ny fanaovana ankilabao azy ireo ny fikambanana mangataka ny amoahana ny marina sy anohizana ny raharaham-pitsarana momba ny tranga efa nisy. Tsy misy toy ny foana mantsy ny fahatrarana ireo mpanao izay alatra varira izay. Ao anatin'izany ny tranga tany Iosy, Ikongo, Manakara, Morondava, Fort Dauphin ary ny tany Ambosary Atsimo. Ho an'ny tranga tany Ambosary Atsimo dia tratra ny jiolahy saingy iray volana tioriana dia mivoaka ny fonja ary mampiorohoro ny fianakaviana indray. Andriamatoa Soja Fulgence, filohan'ny fikambanan'ireo manana toetena varira eto Madagasikara no mitondra fanazavana. Iarahantsika malala fa tamin'ny talata dia nisy indray ny trangana alatra varira zaza vavy erotaona sy tapany ary hatramin'izao oro izao dia mbola tsy hita. Manoloana izay dia tsy maintsy maneho ny hevinay izahay eo anivo fikambanana ka eto izay dia milaza matsapy izay fa natao ankilabao ny association albinos Madagasikara, natao ankilabao ny olona ny olona manana toetena varira izay ny raha malala izany satria raha jerintsika andraharaham-pitsarana rehetra dia tsy hita ny toy andraharaham-pitsarana, tsy nazava hoe aiza marina ny fototra ny ataoan'ireo alatra varira maro ireo. Ka eto zahay eo ny voafikambanana dia mampiakapeo tsy anaiky intsony zahay ary tsy andefitra manoloana n'izany zavatra rehetra izany. Ary faran'izay dia manentana an'ny mpiarabelona ny hery ny akolafikery rehetra, ny olotsotra, ny olom-pirenena rehetra mba hanampy anay hanome ny hery hikarakarana hanampiana hitadiavana vaaolana ho an'ny tsy fandriam-pahalemana, fa indrindra ilay zaza izay mbola tsy hita hatramin'izao a miantso tolontanana izay a mba hitadiavana farak'izay aingana fa dia mitaintaina ny fianakaviana. Ary azavaina eto fa tsy ny fikambanan'ny association albinos Madagasikara rery fa ireo avana ny olona manana toetena varira dia tsy anaiky intsony an'izao toetra misy izao. Isany andrasana amin'izay mpitondra ho avy eo araka izany tondrana vaaolana sy fanenjehana ireo tompon'antoka amin'izay alatra varira izay. Ary eto izay dia mampafantatra ny mpitondra misy ankehitriny sy izay mpitondra izay mbola ho avy filoha vaovao izay hitondra eo a fa tsy ekehina intsony a ary tsy andeferany eo anivo fikambanan'ny albinos Madagasikara intsony a ny raharaha tsy fandriam-pahalemana ho an'ny olona manana toetena varira ary angatahanay ny amoahana ny marina rehetra sy anoizana ijerevana akaiky an'ireo raharaham-pitsarana ho an'ireo olona manana toetena varira. N'iza n'iza mpitondra manaraka eo dia ny ampiarana ny plan d'action izay efa recommandation napetraky ny teo anivo firenena mikambana ary misy ny plan d'action izay eo anivon'ny fivondronam-ben'ny firenena afrikana 2021-2031 ka ny hiaplikena an'izany plan d'action izany eto amin'ny firenentsika. Fa nitrangana savorovoro teo anivon'ny fiangonana malagasy Trano Zozoro Ambatonakanga na ny FMTA nandika ny lalam-pandroana ny fiangonana ny mpitandrina Rasolofitiana Miaritso hoe ny komity mpanapa-kevitra. Tsy azo atao ny mampivady ny asa fanompoana sy ny politika anisan'ny olona efa nirotsaka ho kandida filoham-pirenena ity mpitandrina ity ny mizotra amin'ny ara-dalàna ihany anefa noarahany ny foibe FMDA. Andriamatoa Ralambo Arso Marsan Julien César mpandrara sady mpandrindra ny firaisan'ny diakona no miresaka rahantsika toy izao. Ny zavatra misy ankehitriny a dia misy azo lazaina hoe misy ny savorovoro a eo ampitandrina indrindraindrindra sy ny komitin'ny fiangonana. Araka ny lazaiko teo hoe tsy ny daholo be akory no afantatra ny tena tantaran'ny zavatra misy marina ao anatin'ny fiangonana fa aminay izay mpiara-miasa akaiky amin'ny mpiara-miasa akaiky amin'ny mpitandrina satria ao anatin'ny fitsipika izany milaza fa ny dekona ny mpiara-miasa akaiky amin'ny mpitandrina dia izay izao no mahafantatra ny tsy fetezany zavatra misy tsony amin'izao fotoana izao ary izany ny antony hijoroanay. Efa nisy ny fialananenina isan-karazany, efa nisy ny zavatra nolalovana izay efa ny fampiresahana tamin'ny mpitandrina kanefa moa to tsy nyraisiny akoha ndreny lefitra rehetrarehetra ireny ary to sanatria aza dia ho tonga hatrany amin'ny fanakatonana ny fiangonana ve? Ny lalam-pandrianan'ny fiangonana dia mazava izany eo amin'ny toko voalohany andinin'ny fahadimy fa ny fiangonana dia miasa ho amin'ny fitorianany filazantsara ny famonjena tsy manao a ary tsy mikasitra raharaha politika izy a
amin'ny asa rehetra izay ataony. Hitantsika rehetra fa ny pastera Rasolofitiana Miharitsoa dia nirotsaka ho filoham-pirenena, ary io ny antony anankiray izay tena miteraka izao a savorovoro izao, satria tsy ao anatin'ny lalam-pandrenana zany, mifanohitsy amin'ny lalam-pandrenana. Ary efa nisy resaka ny fanaovana tamin'ny pastera Rasolofitiana Miharitsoa, nanao ny lazana taminy hoe pastera, tsy manakana mihitsy izay ny safidinao amin'ny maolom-pirenenanao, zoanao no morotsaka an'izany raha izany ny tianao. Fa kosa ny raharaham-piangonana tompoko a araka ny lalam-pandrenana tsy afaka miaraka ireo, ka mety a rehefa izay ny tena lalana safidinao no filoham-pirenena, dia mametra fialany, mametra fialana tsy ho mpitandrina intsony a eto amin'ity hatrany biriky sady tsy ho filohan'ny sona intsony. Kanefa moa zany a dia efa nirahana hita fa io ny zavatra misy a, mbola misiriziry izy a, mbola mizongizona izy a, dikan'izay aminay dia ohatrany hoe tena tiany mihitsy zany misy ny korotana. Izay indrindra no hijoroan'ny komity mpanapa-kevitra eo anivon'ny fiangonana ka nandraisana fanapa-kevitra tsy hiara-iasa amin'ny mpitandrina intsony. Ary izay no hijoroanay hoe tokony hanana fahendrena mpitandrina mitsara aminy dia manaja tena, manaja ny hevitra efa tapaky ny komitin'ny fiangonana amin'ny fanajanonana azy a tsy handraikitra intsony a amin'ny mampitandrina eto hatramin'ny biriky a sy filohan'ny misiona ary taliany sekolin'ny mpaminany azy. Raha tena ti filaminana ny mpitandrina amin'ny maray aman-dreny ara-panahy azy a, zao zavatra misy rezareo dia manambara fa tsy mety intsony ny fiaraha-miasa. Tsy ndresaka hoe lalam-panorenana ihany na ndresaka hoe voalaza ao anatin'ny fitsipiky fanekena ny asa, fa le amin'ny ara-panahy azy mihitsy, amin'ny ara-panahy, satria ny fiangonana dia mitaiza ny ondrin'Andriamanitra ho amin'ny resaka hoe famonjena, ho amin'ny filazantsara ny famonjena. Ka raha ohatra ka izay zavatra izay mihitsy no tsy mipetraka, tsy hitantsony izay mahafiangonana azy. Ary ny ray aman-dreny ara-panahy ny tompona andraikitra voalohany amin'izany, ka rehefa hita fa tsy mizotra ho amin'izany intsony ny tiany mpitandrina tao a, dia izay nyteneny koa aminay, dia fahendrena ny manaja sy manaraka izay tapaky ny komitin'ny fiangonana izay fahefana mpitondra sy mpitantana. Ny komitin'ny fiangonana tompoko izay nomeny ny fahefana tampony, fahefana amin'ny mampanapaka azy ny mpandray fanasan'ny tompo eto an-trano biriky, dia nanome fahefana an'ireto komitin'ny fiangonana ireto a amin'ny fitantanana an'izany fiangonana sy ny fitondrana izany. Ka rehefa ireto komitin'ny fiangonana ireto no mahatsapa fa tsy mety intsony ny fiaraha-miasa, dia tokony manaja an'izany ny rafitra rehetra ao anatin'izay zavatra izay zany. Dikan'izay tsy nanapanapaka fotsiny izay na hoe olona vitsy na olona vitsy fotsiny ireo na ohatran'izany. Ny 80% ny komitin'ny fiangonana na ny dekona tao anatin'ny fahefana mpitondra sy mpitantana dia nanapaka fa nanaiky fa tsy mety intsony ny fiaraha-miasa mpitandrina. Ny vaovao ny fanatanjahantena kosa indray, mihatsara ny fomba filalaon'ny ankizy amin'ny taranja baolina lavalava hoy ny filohan'ny EREV na ny école de rugby école de la vie izay manofa ny ankizy amin'ny fifehezana ny baolina lavalava. Isan'ny tanjona ihany koa ny arovana azy ireo manoloana ny fipartahany zava-mahadomelina amin'izao, mora mandray fampianarana ny ankizy kely ary mahavoafehy haingana ny taranja baolina lavalava manomboka 5 taona hatramin'ny 7 ambin'ny folo taona ireo ankizy mianatra amin'izay taranja baolina lavalava izay. Mila fanabeazana hatrany ny fomba fampitana ny fampianarana ary mila ampivoarana ny teknika fampiofanana. Efa maro ireo mpilalao sangany nivoaka tao amin'ny EREV izay tafiditra amin'ny ekipa nasionaly toa Andry Razily, José sy ny maro hafa. Mitondra fanazavana Andriamatoa Bruno Ratsimbazafy filohan'ny EREV. Le fanatsarana foana hatrany hatrany a le fifehezana an'le tontolon'ny rugby a sy le tontolon'ny fahendrena, zay zany le fanabeazana, tontolon'ny fanabeazana. Somary hamafisina kely an'le resaka ady amin'ny zava-mahadomelina, efa hitanay fa voafehin'ny ankizy le teo a fa manafoana zany zay tarika fa me ohatra me mahazovahana araka ny fahitanay filazanareo aina aman-jery ny fiditry ny zava-mahadomelina eto a, dia noho izany a tokony ho atsarainay bebe koa, hamafisinay bebe koa sy manavao a fomba fitenenana fampianarana andreo ankizy ireo a amin'ny faharatsiany zava-mahadomelina. Zay ny ray voalohany. Dia faharoa moa tontolon'ny rugby iny a teknika mivoatra foana, dia ny edikatera mahazo formation
manomboka amin'ny formateur avy any an-davy a vatra amin'ny formateur eto efa misy formateur avy lenta tamintsika troisième degré niveau 3 dia re zany mampipita amin'le éducateur vaovao satria misy éducateur vao miakatra koa teoriny mora mandray ny ankizy mora anariny rehefa lehibe me bebe lokely fa efa misy fomba fidresena hoe rehefa tonga eto amin'le niveau zao izy a de somary efa malina kely mahita matsa ny tele izy mahita matsa any amin'ny terrain izy a de tiany ampiariny iny anefany a le mpanazatra azy le dikateur a efa manana ny programmany hoe mbola tsy tonga amin'izay a de tsy manao an'izay. Ankizy manodidina ny efatra arivo no niatrika ny lalao no karakarain'ny Eurève teny amin'ny maki andotapenaka ny sabotsy lasa teo etsika moa izay vatsiny ny fond de dotation SICAM amin'ny alalan'Andriamatoa Pierre Lachaud filohan'ny tahirim-bola fanampiana SICAM izay antsoina hoe rugby SICAM zany no notanterana ny sabotsy lasa teo etsika izay efa fanao isan-taona ary efa miditra amin'ny andiany fahaenina amin'izao raha ny fanazavana entin'Andriamatoa Pierre Lachaud amin'ny fiteny frantsay. Bienvenue au stade des Maquis, c'est sûr, c'est toujours avec beaucoup d'émotion que j'organise ce tournoi. Vous avez des milliers de jeunes qui jouent comme ça, vous avez vu notre défilé d'arrivée, vous avez vu que tout le monde est heureux, on va passer une bonne journée. Vous savez, depuis 2017, il est bien évident que moi, en tant que président du fonds de dotation SICAM, je remercie Bruno, le président de l'Eurève, pour tout son soutien qu'il me fait pour cette journée et surtout pour tout le suivi de ces, je crois qu'on est 7000 jeunes là aujourd'hui, tout au long de l'année avec ces 91 éducateurs. Ah bah, tous les ans. Alors là, je vais le faire tous les ans, ça c'est clair. Hein. C'est, ça fait depuis 2017. Bon, on a eu bien sûr la période Covid qui était compliquée, donc on a dû faire deux tournois sur une seule année. Et on va revenir un petit peu sur les dates historiques. Bon, là, il y a les présidentielles Madagascar au mois de novembre. C'est pour ça que j'ai préféré l'avancer par rapport à ma venue, puisque le ministère des Affaires étrangères m'avait dit qu'il n'était pas très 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 chaud que je sois en novembre en Madagascar. Mais après, on remettra de novembre tous les ans. Hein. 2024, 2025, 2026, 2027, jusqu'à ma mort. Hein. Je suis arrivé par erreur. Ici, je ne connaissais pas du tout ce pays. Je suis arrivé par erreur et je suis tombé amoureux de votre pays. Je suis tombé amoureux des gens, je suis tombé amoureux de la terre. Donc maintenant, même moi, à titre personnel, j'y viens deux fois par an. Hein. Et je pense même faire d'autres actions, comme créer par exemple un sanctuaire pour des lémuriens, comme créer une école. J'ai plein d'idées dans ma tête par rapport à Madagascar. Isan'ny mpampiofana ao anatin'ny Eurève i Razily izy moa izay mandrafitra ny ekipa pirenena amin'izay taranja borna lavalava izay an'ny maki an'ny Madagasikara. Rahantsika ny fanazavany momba ny fahitany ireo ankizy amin'izay tontolo ny borna lavalava izay. Amin'ny ankapobeny niakatra na avy teknika ny ankizy a tamin'ity tournoi SICAM 2023 ty. Ny taimina koa anisany hoe voyage asia efa tapitra satso a ny phase finale amin'ny tournoi dia mamara anazy eo zany maki vehivavy a sy ny lehilahy sélectionné. Tao anatin'ny école de rugby mivoaka ny tena dia mahatsiaro manana dity satria mivoaka tao amin'ny école de rugby betsaka ny manan-taleta fa matetika amintsika le fanaraha-maso any ankahateny tena olana fa betsaka manan-taleta malagasy dia tsy voara-maso a indrindra eo amin'ny fitombony a sy eo amin'ny fomba fiainany eo amin'ny lafiny any amin'ny fiarahamonina zany ny olana betsaka satria raha reto maki vehivavy reto sotsiny zao dia mivoaka tao amin'ny école de rugby ka lasa équipe nationale ireo amireo ka dia ireo efa misy konina no équipe nationale tany alarena champion tamin'ny poussin a de sefa apandrana de champion tamin'ny bezamin ftm champion tamin'ny minima usa kady fotsy championa tamin'ny kadety a besarety champion tamin'ny minima vtm champion kadea usa kady fotsy zay zany a mivokatra tamin'itya tournoi SICAM 2023 izay ihany koa no amarana antsika ny vaovao tombokilasy tombokivavy isaroko ianao naharitra ny anao hatramin'ny farany na izany ary ampatsiavina aminao vetivety ireo nisongadina tamin'izany mitarika ny olona hoeny amin'ny kianjany telo ambin'ny folo me ireo kandida raiky ambin'ny folo miparitaka ny trakta fiantsiana manohitra ny fidinana eny analakely ny mpivarotra
ilaina kosa ny dinika politika fa tokony hijanona amin'izay voalaza ny lalam-panorenana ho Andriamatoa Andry Rajoelina raha nanao fanambarana omaly. Misy ny andian'olona mikonokonona fanakorontanana mitady animba zavatra. Ho tsinjaraina amin'ireo kandida ho filoham-pirenena ny rejisim-pifidianana hoy kosa ny seny amin'ny vaovao ny tsifandriam-pahalemana no hetintsika teo dia jiola miisa telo mpanao kidnapping no maty voatifitra tao beta tao Anjozorobe. Anterina ny fisaorana sy fankasitrahana antsika rehetra izay naharitra ny ainohatra amin'ny farany vaovao tompoko lasy tompoko vavy afaka minitra vitsy ny feongazety indray no arahanao eto amin'ny radio Antsiva. Manasanao ary hijanona trandry eto amin'ny marjefin'ny 7:00 teboka enina.